Tompokolahy sy tompokovavy, satria moa alakamisy ny andro rahampitso, dia mazava ho azy hivoaka ao amin'ny rahampitso izany ny laharana vaovao ny gazety Soa, ahitanao ireo karazana torohevitra ny mahakasika ny lamaody tsy adino ihany koa. Araka izany dia ny laharana faha-294 no hivoaka ao amintsika mpamaky azy ho amin'izay andro ny rahampitso izay. Fintinina amintsika fohifohy ny lohateny hisongadina ao anatin'izay gazety hivoaka ao amin'ny rahampitso izay. Si tu crois un jour que je te laisserai tomber pour un détail, pour une futilité, n'aie pas peur. Ny akanjo lava tanana hoentina mianjaika amin'izao andro ririnina izao no entin'ny Soa, laharana faha-294 amintsika vehivavy, eo amin'ny pejin'ny lamaody. Fa ho an'ny lehilahy kosa dia ny pataloha miloko midorehatra ny lamaody atoron'ny Soa azy ireo. Mbola resaka lamaody ihany dia ireo varineso-kohika farany no ampahafantarina antsika. Manao haingon-tava mialohan'ny hatoriana mba tsy hadiso fanantenana amin'ny malala. Lahatsoratra hafakely azo vakiana ao anatin'ny gazety Soa. Lohahevitra lehibe resahana amin'ity laharana ity ho an'ny tovovavy ny momba ny fadimbolana. Ary voaresaka ao koa fa ny lehilahy no antony mahatonga ny fitsaharam-pitsaihana. Ny fihetsika na ny toetra ataontsika nefa tsy tsapantsika mandritry ny torimaso dia hitondran'ny Soa fanazavana amintsika ny dikany. Ary ny sakafo dia amin'ny teny frantsay dia ny karazana purée no torohevitra nahandro atoron'ny Soa amintsika ao anatin'ity laharana ity. Aza adinoina ara ny maka ny anjara gazetinao Soa dia ny rahampitso. De rester seul dans un monde insensé. Hatreto ny fotoanantsika, tompokolahy sy tompokovavy. Ny tontolo politika nisongediny nisongadina nentina taminao tamin'ity takariva ity dia ny mahakasika ny fandavan'ny fitsarana avo momba lalam-panorenana ilay lalàna mahakasika ny fahabangan-toeran'ny filohan'ny tetezamita. Dia eo ihany koa ny fanehoan-kevitra samihafa manodidina izay tontolo politika izay. Isaorana feno ianao nanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Manome fotoana ho anao indray ny tenako amin'ny rahampitso. Veloma tompoko.